Salamo faha-128, Fihirana fiakarana. Sambatra izay rehetra matahotra an'Andriamanitra, dia izay mandeha amin'ny lalany. Fa hohaninao tokoa ny asan'ny tananao. Sambatra sady ambinina ianao. Ny vadinao dia tahaka ny voaloboka, mahavokatra ao anatin'ny tranonao. Ny zanakao dia tahaka ny zanak'oliva manodidina ny latabatrao. Indro fa toy izany no hitahiana izay lehilahy matahotra an'Andriamanitra. Hitahy anao avy any Ziona anie Andriamanitra, ary ho faly hahita ny fahasoavan'i Jerosalema anie ianao amin'ny andro rehetra iainanao. Eny, hahita ny zafinao anie ianao. Fiadanana anie ho amin'i Israely.